Tena zava-misy marina no teneniko anareo satria za tany. Mikasika ny raharaha koa moa zao mazava ho azy, izy io tsy hoe vao omaly fa efa ela no fantatry ny mpivarotra fa ny Seimad io tany io. Ka rehefa ny Seimad ny tany dia efa nilain'ny tompony ilay tany dia tsy maintsy nasorina ilay mpivarotra. Tsy maintsy nandray fepetra izany ny tao amin'ny Seimad nalana mpivarotra. Ny commune anefa tsy niraviravy tanana hoe atao aiza ireo mpivarotra fa misy ny efa lamina napetraka mialoha an'io fanalana mpivarotra io. Ary mikasika an'ireo mpivarotra izay nasorina ireo efa misy ny toerana natokana ho an'ireo mpivarotra ireo. Tsy hoe izao vao hita ilay vahaolana fa efa mialohan'io dia efa fantatra izany fa ilay mpivarotra no mbola miziriziry hoe hijanona ao. Tsy ny mpivarotra rehefa rehetra anefany fa misy ny mpivarotra ao amin'io commune io izany efa fantatsika fa ny ampahan'ireo mpivarotra ireo efa manaiky hifindra ery Ankasina ary efa vita koa izay fandaminana izay eo Ankasina izay mahazaka mpivarotra 130. Ireo mpivarotra ireo efa manana ny toerany eny daholo, manana ny toerany eny izany efa nifanarahana, tsy tao anatin'ny tery fa manaiky satria fantany fa tsy an'azy ny tany fa ny se maty. Dia ireo mpivarotra 130 ireo izay efa vonona ny hifindra izany. Misy nefa ny ampahany izay tsy tafiditra ao amin'io toerana io daholo dia tsy maintsy misy ny fandaminana ihany koa izay tsy maintsy atao. Misy ny toerana izay aty atsimo, ilay arabe aty atsimo rehefa alakamisy zoma. Dia iny toerana iny no hametrahana an'ireo mpivarotra ireo. Ny arabe iny izany efa vita ny marquage au sol amin'iny toerana iny. Mahazaka mpivarotra 260. Ny isan'ny mpivarotra voakasiky ny toerana ilain'ny Semad io 20 70, 70 izany. Dikan'izay 350 mahery ny isan'ny mpivarotra voakasiky ny fanalana. Tsy ny commune rehetra akory no asorina fa ireo toerana izay ilain'ny Semad io ihany ka. Miantso ny mpivarotra rehetra izahay ho tony sy hanantona ny tompon'andraikitra, hanantona ny commune ny amin'ny fandaminana ny fametrahana sy ireo mpivarotra ireo. Misy andian'olona na ampahan'olona izay tsy manaiky, manentana olona tsy manaiky hifindra fa ny ny atao hoe ny maro an'isa ao anatin'ny mpivarotra izany izay efa manaiky ny fandaminana izay. Ilay hoe anton'ny zirizimy moa mpivarotra be dia be ange ny mpivarotra ao anatin'ny toerana hoe tsy maintsy misy foana ny ampahan'olona izay tsy manaiky e. Fa ilay hoe ny antony mampiziriziry azy araka ilay teny izay efa noresahana koa hoe misy raharaham-pitsarana any amin'ny Seimad. Iny izay tsy idiran'ny commune mihitsy. Fa ilay mpivarotra izay nasorina teo noraisin'ny commune an-tanana. Dia mijanona eo foana ny tena andraikitry ny commune. Mikasika an'ilay hoe hoe ny commune no tena nanala azy teny amin'ny toerana mandrava an'ireny trano ireny nge tsy maintsy civil e. Hoe identifier hoe tena commune ve sa iza marina, commune amin'ny maha tompon'andraikitry ny tsena azy tsy maintsy mandray anjara ao anatin'iny satria misy ny lalàna tandrify nampiharina. Dia sy manala mpivarotra. Ary efa fantany io tsy nila nampizay efa fantany teny teo fa aman-taonany io fa tsy vao omaly fa nisy taratasy nalefa foana fampahafantarana fa nasiam-ady ny tany. Za zany miantso ny mpivarotra zany efa vonona, efa nifanantona tamin'ireo mpivarotra sy délégué mpivarotra, syndicat mpivarotra ny coum tamin'ity androany ity ary efa vonona zareo hifindra fa miantso mpivarotra namany rehetra mba hivarotra an-kalalahana rahampitso satria mety hoe misy andian'olona manakana azy ireo tsy hivarotra fa zareo dia efa nilaza tonga teto tamin'androany hoe vonona hivarotra zareo ary vonona.